Aiza nareo aty rankizy a? Ah, Dada Raze. Mandrosoa aty e. Oadray. Aiza daholo nareo aty e? Mandrosoa aloha e. Manao ahoana Dada Raze a? Salama ka. Mazoa toerana e. Misaotra e. Inona no aroso anao? Eh eh. Izay misy eo ireo anaka fa dia aza misahirana e. Ka efa misy azo raisina anie reto ambony latabatra ireto e. Mandrosoa eto Dada Raze a. Eh, misaotra. Misaotra anaka. Ary hono a? Hein? Amin'ny firy no ho tonga izy mivady? Ratoandro? Fa mila azy nga Dada Raze? Ka izay anie no niakarako aty anaka e! Ianareo tsy nanao vacances tany an-tanàna teo nefa misy zavatra simba mila amboarina mihitsy amiko. Hay ve! Ka amin'ny 10 izao, afaka adiny 2 fotsiny dia tonga ry zareo. Oadray, mbola afaka adiny 2 izany e! Huh! Hono hono eo izany ilay zalahy ity arakarak'io ko. Zalahy ity arakarak'io izany ry Dada Raze? Ikajy e! Io mijoro eo amin'ny gardien io re e! Nahita niakatra aty Arivony adala dia mba nidongy mba handeha koa. Ss! Dia maninona no mijanona eo izy? Hum! Ndry koa retsy ry demondra. Ahoana no ampidirana azy ato e? Hum! Manahirana ka. Fa manahirana ahoana e? Ee! Avy aloha izy eo anaka. Mba omeo mofo fotsiny izy fa noana koa io zaiko. Eny ary e! Oay! Tiana sy azo tao. Manahoana ianao ô? Reto ny mofonao. Eh, manahoana Demondra? Ohatry ny misahirana be amiko ianao an! Eny e, izao vao mahita. Izao ny aty aminay ka. Tena tsara be ka! Fa, fa naninona ange nareo no tsy tany an-tanàna teo e? Amoron-dranomasina izay. Ay. Ie, miankina amin'ny baka. Ba, baka iza ka? Aa, lomatoin'ny CP izany e! Hay ve e! Matsiro be le mofo. Misaotra fa tena ampy le nomenao ahy teo ko. Hay, ka andeha ary izany ary e! Eny ary e! Diamondra! Tena hainao tsara mihitsy anie ny anarako izany e! Fa ahoana izay? Tsy, tsy tianao ve izany ka? Tiako ka! Maninona moa? Fa misy zavatra ilainao? Ie, azafady indrindra ange e, mba te hisotro rano aho. Tsy maninona fa aleo hangalako ary ianao e. Fahatsoran'izay zazavavy re izany e! Izany no tena nahababo aminy ka nanarahako an'i Dada Raze aty mba hahita azy ko. Manahoana? Manahoana Miora? Miora, manahoana ianao anaka? Miandry ny sakafo mama. Miandry azy aho io ka. Efa ho avy izy ireo izao ka. Ary aiza Diamondra no navelany irery eto ianao? Ka niakatra kely any ambony any hono izy ko. Hay. Aleo koa aloha aho any ambony vetivety e. Eny ary anako. Hay tonga ndry e! Fa iza akia io tambanivohitra nefa toa tsara tarehy sady mpikanao io? Avy any Kajolava hono io, niaraka tamin'i Dada Raze. Fa tara moa nga ty Miora? Hum, tanisa ny hatsarany fotsiny ary kiala a! Tsy midika izany fa tara a! Fa ohatry ny marina ihany aloha ny tenin-dry a! Sady izy lava ranjanana. Hum, lany mannequin io raha manao. Tsy efa mannequin eny ambanivohitra ve izy e? Kala ratsy ty. Ndry io aloha amin'io fanilikilihana olona avy any ambanivohitra io, vao mainka hahazo vady tambanivohitra ndry. Dia efa nilaza aho izay. Adala angaha? Ataovy ihany e! Ary eo andehanako fa tsy. Ary mivoaha koa ato amin'ny efitranoko ga. Orikajy a! Hum? Inona mihitsy ity manjo an'lah ty e? Toa lasa saina lava, malainday komana koa aza an! Ka aleo tsoriko aminao mihitsy ny marina rehetra ry Dada Raze a! Ka lazao mihitsy ka, lazao mihitsy! Ka tia an'i Diamondra aho e! Ah! Orikajy a! Andraiky ahy koa! Fa loza inona re ty lazain'lah ty e? Loza tokoa ve izany aloha ry Dada Raze a? Ka nidiran-doza elah. Tsy azoko efa ahoana e? Zanak'olona manan-karena ve no nahalatsa-pitia an'lah e? Fohano ao an-tsain'lah zany, haingakaingan'lah malaky mihitsy fohano ao zany. Ka vao mainka ange mitombo isan-tsegondra ary le izy e. He, raharaha ny an'lako. Izany no nanarahako anao niakatra tiako. Te hahita azy be mihitsy aho. Hum. Orikajy a, orikajy a. Amboaro ny sain'lah fa tsy hahazo an'ireny zanaka mpanana ireny mihitsy akory elah, zay dia lazaiko. Dada Raze a. Inona e? Dia tena hijaly tokoa ve aho satria tsy ho tia anao oviana na oviana Diamondra ka? Ka izay no ilazako an'lah hoe foano ao an-tsain'lah zany. Ka inona ary no ataoko hozy izy ianao ka? Dia mitadiava tovovavy eto an-tanàna. Raha tsy izany dia mandehana mody any amin'ny renin'lah any lah, zay ihany. Ka any ange ry dada Raze ka tsisy asa ho ataoko akory e. Zany no nandefasan'i mama aty aminao ko. Eny ary e. Aleo fa hanamboatra saina tokoa ary aho e. Tsy hieritreritra azy. Izay mihitsy no tokony hataon'lah e. Ka manao ahoana ny any ambanivohitra any ry dada Raze a? Vita ve le tamboho simba? Oadray. Efa vita efa ela iny Ramatoa Ramiadana a! Fa tonga aho aloha araka le nolazainareo mivady kosa e! Ein, fa Robert zao tsy eo an! Nefa na izany aza afaka miresaka tsika mianaka f'efa mifampiresaka mialoha izay mivady e! Eny ary e, tsy maninona ka! Ka zao le izy e! Ie. Hanokatra trano fitotoam-bary any an-tanàna izahay. Hay kosa, tena tsara izany Ramatoa Ramiadana a! Sady mbola tena malalaka be anie le toerana eny Atsinanantrano io e! Eo mihitsy no eritreretinay mivady e! Hay, tena mety ka! Tena mitombo be mantsy ny kobam-barintsika ka aleo manangana mihitsy dia mba misy ampiasain'ireo tanàna koa e! Hum! Sady tsy ampy koa ny any an-tanàna rehefa fotoana fiakaram-bokatra izay e! Dia, dia hono hoa, rahoviana izany no hatsangana ilay trano e? Ka omena anao re ny vola izao a! Ianao no mahalala izay atao rehetra any. Matoky anao tanteraka izay ry Dada Raze a! Fa ataovy toy ilay tranom-bokatra teo aloha ilay izy e! Eny e, matokia nareo e! Misaotra amin'ny fahatokisana Ramatoa Ramiadana a! Ie, dia izao koa ry Dada Raze a! Ie, eny moa. Sao dia mba mahita olona azo antoka ianao hiasa ato aminay e! Tovolahy no tena ilaina. Tovolahy? Ie, misy tokoa any ka! Fa rahoviana no ilaina ary ka? Odry, ka na rahampitso iny aza ve no entinao eto izy maninona moa? Niala daholo mantsy ireo teto e! Mampifilafila ny mpanampy amin'izao ka. Eh, tsy maninona fa aleo fa rahampitso ihany dia ho entiko aty izany e. Misaotra ry Dada Raze fa tena ray aman-dreny tokoa ianao a. Tsy misy isorana lany amin'izany e. Fa izao an, mba hendre tsara fotsiny lahy dia ataovy tsara ny asa e. Aa, matokia ianao Dada Raze fa tsy misy ataoko very ny anatra sy ny teninao tany ambanivohitra tany ireny e. Dia tena matoky an'lah tokoa anie ary kajy e. Eny tompoko. Ah, vita ve ny resakareo mianaka tato? Ah, vita ka. Andeha amin'izay aloha Ramatoa Ramiadana a. Matokisa ianao ry Dada Raze fa tsy ho ratsy fitondra ny zanaka anabavinao izahay a. Dia misaotra indrindra e. Tsy manany amin'izany aho Ramatoa Ramiadana a. Zay letsy ry kajy a, zay a! Eny ary dada Raze a, ndao ary e! Dia ity ny saran-dalanao. Iny koa misy vola kely tsakotsakoinao eny an-dalana e! Misaotra indrindra Ramatoa Ramiadana. Zay fa dia mandra-pihaona ary nareo e! Mandra-pihaona ary e! Kajy a! Ahoana tompoko? Andao atoranao ny raharaha ataonao manomboka izao ary e! Eny ary tompoko. Kajy a! Kajy! Ahoana izay? Mba ento midina any ambany any anie ireo akanjo maloto ireo e! Eh, alaiko eo ireo fa avy eo ka. Eh! Eh, dia mba hitondray rano kely amin'ny kaopy aty haingana aho aloha fa hikosehako kely an'ity poketra ity e! Haingana ianao fa sao tara eto aho e! Ie. Diamondra, fa nga mbola tsy hisakafo ianao ka? Hangatsiaka ihany nge ireo e! Aleo fa hidina any ary aho e! Sa aleo ho entina miakatra aty e? Aa ka, ndeha ho any aho. Kajy a, fa toa mbola eo foana ianao? Efa andeha ka, ef tia ka, ef tia. Maninona zao raha tsy mikitakita be azy ohatr'ireny ndry e? Ka maika ko. Sady efa naterana sakafo maraina eo ambony fandriana izao ny tovovavy. Dia maninona e? Ho bedin'i papa sy mama anie ndry raha fantany izao e! Ndry no andaza? Asa! Kajy aza akia manaikiko. Ka handà indray izy? Tsy izay tenenina azy akory dia ataony daholo e! Eto aty haingana iny fa tara eto ah! Ety ary e! Ary ndry ity toa mbola tsy rototra ihany hatramin'izao e! Fantatro ny lera fidirako hianatra fa tsy ohatran-dry miainga aloha hizesta amin'ny ankizy any am-pianarana aho e! F'inona ity mahavariana an'i Kajy? Hum! Sambany angaha mahita tanora mandihy? Aa, tsy izany ka, i Demondra. Maninona i Demondra? Izy io tovolahy iondakondànana io ka. Hay ve e! Sipany io fa ahoana e? Dia tsy bedy ve izy manao sipa sady amin'izay entina ato an-trano nefa ny olon-dehibe tsy ato akory a? Efa hitan'i papa sy mama ary io ko. Ary efa fantany tsara re io tovolahy miaraka aminy io ry kajy a! Ary ianao ity izany razokilahy tena masiaka be a! Aa, tsy masiaka ka. Ary aiza ny sipa amin'io raha no tsy mba entina miditra ato ka? Humm, mbola tsy matotra ny ahy dia tsy tiako ho fantatr'i papa sy mama e. Fa io an'i Demondra io izany tena efa matotra? Ny fiarahan-dry zareo efa tena matotra ko. Aa, fa aleo hanatona an'iretsy namako iretsy aloha fa. Eny ary e. Ie, ho aiza nareo ka? Hiakatra any ambony fa ahoana? Fa maninona raha eo ihany fa tsy mitokatokana any ka? Eo re ry kajy fa tsy be vazivazy eo a! Tena tian'i Demondra tokoa ve izao ny tovolahy iny? Eh se ha! Hijaly any ialahy ry kajika. Kajy a! An? Fa inona ireny nataonao ireny e? Tezitra be mihitsy Tovo tamin'ny nataonao a! Fa inona natao ka nahatezitra azy ka? Ka izay hiakatra tany ambony nisakananao teo ka! Hay ve e, ialako tsiny ary e, tena miala tsiny. Moramora ery ity fialan-tsiny fa raha ny hatezeran'i Tovo nihatra taminao teo dia asa fotsiny angamba. Fa izy lery hozy izy no miseho milay ato. Tena azafady re ry Demondra fa tsy haiko koa nge izay nahatonga ahy hanakana anareo roa teo e. Lazao izy fa tena mifona aminy aho, tena mifona. Eny e, eny izay e. Amin'ny sisa no azo atao intsony. Eny hoa e. Mafy mihitsy ity ka. Efa sady notsindromina ny fony mbola hitsakitsahana ihany. Hum, ka ity no asa fitadiavam-bolako dia tsy maintsy miaritra elah zany ry kajy a. Kajy a! Aiza ianao e? Efa tamy aho ka. Hay efa tonga madama? Ie, ary aiza izy roa vavy? Ao an'efitranony ao ry zareo. Hay, ireto ary aloha ny anao e. Akanjo sy pataloha maromaro ireny an, dia kiraro ihany koa. Oay! Madama, tena misaotra be dia be e. Ehe, tsy misy fisaorana ry Kajy a. Iny fa tonga ramose dia ndana mba tsenao fa mitondra enta-mavesatra koa izy io. Ie, aleo fa ho tsenaiko ary izy e. Milamina tsara kosa ity toerana ity izany a! Sady betsaka mpitsangatsangana. Zao nga moa mama vao taty? Ie. Orikajy a! Aza avoaka aloha fa avelao ao anaty fiara ao ihany ny sakafo e! Hay, eny ary madama. Kajy a! Mba angalao ranom-boankazo ne zay zitovo e! Dia mba hitondray mofo misy pâté koa ty malalako ty fa tena noana a! Dia atero ery a! Ie, aleo fa alaiko vetivety ary e! Kajy a! Mba amelaro lafika misy alokaloka anie aho e! Ie, ho avy aho e, ho avy aho. Dia amboary koa le mayonnaise eo hihinanako paty e! Sady efa noana aho izany. Kajy a! Haingana ka! Eny e, ho avy re e! Ataovy haingana le alokaloka fa efa te hipetraka aho. Ah! Zany hafaliako re tonga eto aminareo indray ry kajy lava. Tanàna tena tiako. Mangina eo ry kala mitapy ty a! Za efa nanozona mihitsy ny tsy hahafaka baka ndry mba tsy handehanana ty kajy lava ty. Ny manozona tsy mahaleo ny miezaka akia ry Miora kely a! Mila mankaty kajy lava aho dia afaka soamatsara. Ô rankizy a! Ô rankizy ô! Aiza nareo e? Re jery nga Raze a! Andray! Gaga aho hoe nitsoriaka nankaiza sahady koa nareo ko! Fa angaha dia tsy nandreraka ny dia natao no manina raha mba maka aina anako? Ie, tena haka aina tokoa moa izany e! Fa dia mondra hono handeha hianika tendrombohitra ko. An! Hehehe! Ka tsy aleo ve anaka mba rahampitso dia amin'izay mba entin'i Kajy any ianao a! Ie, rahampitso tokoa ka! Tsy maintsy mijery tanàna aho e! Hery izay tsy nitsidihana azy izay a! Ary aiza ho ahy kajy teo ry nga Raze a? Nampiditra ny entanareo any ambony any kosa izy e! Ay e! Kajy a! Kajy a! Ahoana izay e? Mba anaovy lasopy a! Dia za angalao rano ao anaty lavadrano ao. Ie, ataoko daholo izany fa aleo aloha hampakatra an'ilay valizy iray ity e. Haingana ianao e! Alay vetivety aloha ilay anarika azy ka. Eny ary e. Ary sao dia mba efa noana nareo anaka? Efa misy sakafo masaka mantsy ato amiko ato a. Za tsy mbola noana fa Miora nilaza fa noana be teo ko. Za koa nge efa noana ihany zao ry dada Raze e. An ka ataovy ary aloha ny atao dia tongava ao an-tranoko ialahy e. Dia teneno koa Miora raha hihinam-bary a. Ka lasopy zao no efa nasainy nataoko aoko. Hanao an'izay vetivety aho dia tonga ao izany e. Hum, ka ahoana ity ry Kajy a? Tena niova be anie elah zany e! Hita mihitsy hoe nonina an-drenivohitra. Eny e, fa hono ary Dada Raze a! Tsy hitanao hoe ohatran'ny nahia izany ve aho e? Aiza koa e! E e! Fa zao e, ilazako tsiambaratelo ianao ry Dada Raze a! Ndry! O ry Kajy a! Tsiambaratelo inona e? Henoy aloha e! Dada Raze ve aloha tia ahy e? An? Oadray! Inona no dikan'ity fanontaniana hafahafa ity ry Kajy a? Zay aloha e! Zana-kavana ve ialahy tsy ho tiako fa ahoana e? Hein? Ka ampio aho ry Dada Raze a! Ampio aho. Tsy mety foana ny fitiavako an'i Demondra. Dia ampiako amin'inona ialahy e? Zany e! Miala tsiny aloha ry Kajy fa tsy sahy hisolo vava an'lah hoe hiteny an'i Diamondra ny fitiavana adala an'lah a! Aa eny e, ka tsy hoe hanao an'izany akory ange ianao ry Dada Raze e! Ka. Zay mihitsy e! Te hamongotra an'ilay fitiavana adala miraikitra loatra ato am-poko aho ry Dada Raze a! Ka. Amin'izao maha aty ahy izao no anatanterahako azy. Humm, hazavao fa tena tsy azoko anie izay lazain'lah ry Kajy e. Zao ary e, henoy tsara a. Eny e, mihaino an'lah e, mihaino an'lah. Ny hevitra hitako fa hahafoana ny fitiavako an'i Demondra dia hanala ny foko aho. Oadray! Andrekako! Fa tena efa lasa adala tokoa ve re olona ity zaza ity a? Ehe, dia miala tsiny aho fa tsy afaka hampindrana tanana an'lah hanala ny fon'lah zany aho, azafady a, miala tsiny a. Ah, ka tsy izay eritreretin'i Dada Raze izay nge no tiako hatao e. Fa inona ary ka, inona? Zao e, aleo hazavaiko amin'ny antsipiriany mihitsy. Tena tsoriko ihany anefa fa tena mila ny fanampianao mihitsy aho vao hahavita azy a. Ka rehefa tsy misy fonofono sy fofompofona zavatra ratsy dia tsy maninona. Aa, matokisa ianao ry Dada Raze fa tsy hanao ratsy izany aho raha momba an'iny a. Ay, dia matoky an'lah ry Kajy a, matoky an'lah a. Matokisa ahy ianao ry Dada Raze a! Ka fitiavako an'lah sy ireo ankizy ireo manko no anekeko an'ity hadalana hafahafa ataon'lah ity ko he! Ka mba mafy ihany koa nge ry Dada Raze ny manjo ahy e! Hum! Mitsinjo anao koa aho nge mba tsy ho be olana amin'ireto fianakaviana tsotra ireto ry Dada Raze e! Ka na izaho koa aza anie letsy e! Ka izany ny anekeko tsy misy fihambahambana izay ataon'lah eto sy hanampiako an'lah koa amin'ilay izy ko! Hum, ka hita fa tena lehilahy lehibe misaina tsara tokoa ianao ry Dada Razeka eh, tena misaotra betsaka e, misaotra. Ka efa tena ataoko daholo anie izany ho an'lah e. De efa ao daholo izany hozy elah ny zavatra ampiasain'lah amin'ilay izy e. Ee, efa ato daholo ka. Efa amam-bolana mihitsy ange no nanomanako an'ireo e. Hay ve e! De karazany mametrapetraka azy sisa no ataoko. Ah, eny ary e, eny ary e. Mioro ô! Ndry, fa ho aiza ity ndry? Maninona anie raha mba miara-matory ato an'efitra ato tsika roa e? Tsy lasa an! Mandehana mandeha ary. Sitrapo no te ho atiako. Sady amin'izay i Papa sy Mama tsy afaka niaraka tamintsika. Ndry koky e! Eo fa hitantarako angano ary ndry e! Tsy te hahita angano aho e! Hitantarana tsanga tsy aman'orana ary e! Aa! Lasa ndry mivoaka any fa mandrebireby a! Za miresaka tsara amin'ny chérie-ko ato amin'ny FB ato. Sady ny any akia tovo tsy en ligne mihitsy e! Ko raha tsy adala kosa izy ko! Aleo maka sipa hafa toy izay handany lery hiresaka amin'ny sipa aty amin'ny dezaka be aty. Eo mokiry Miora a! Tiako be ne ndry e! Tsy mila fitiavana any amin-dry aho a! Ato amin'ny FB aza akia tsy lany laniana ireo atolotry ny bandy bogosiko. Tjo, kala ratsy ity. Fa maninona koa re ny trano goavana be ohatr'izao no nataon'i papa sy mama nefa dia aty ambanivohitra aty? Sady roa fotsiny izay ny zanany nefa ny isan'ny efitra dia valo be izao. Ndry, fa inona ilay teo? Maninona koa ary any lasa saro-tahotra be ohatr'izao. Aleo hiditra ka. Dia aleo hatory fa tsy. Aa ka. Tsy te hijery an'ity finday ity intsony aho. Mahazo amiko iny tovovy iny rehefa tonga any Iarivo aho. Ndry! Inona izany? Toa ohatry ny feom-biby marina. Aa kosa e! Fa nahoana moa no hisy biby tafiditra ato ka? Za koa nefa diso matahotra angamba. Inona izany? Mama! Bibilava be! Ao aloha va any ity varavarana ity vao any io biby io ka. Toa tsy mety mivoaka ity. Andriakaiky ka. Miora! Miora! Kajo! Kaja! Ndry fa. Fa inona itsy akaikin'ny varavarankely itsy? Fa. Toa misy olona mijoro. Izy io e! Fa iza kay ianao azafady e? Aa! Aza mbola manantona ahy ka! Fa iza aloha ianao e? Fa ao aloha ity andosirako. Io! Io fa manantona! Mama! Mama! Vonjeo e! Vonjeo! Demondra! Demondra! Kay! Kay! Aiza izany? Demondra! Mialà eo e! Avelao e! Fa iza nareo e? Eo an-toerako ka! Aza tazonina aho e! Vonjeo! Vonjeo! Avelao ny tanako! Demondra, fa maninona ianao e? Aza tazonina ahy e! Avelao aho! Demondra, f'inona ity cinéma be ataondry ity e? Za sy Kajy ihany reto e! An! Miora. Kajy. Ie, zay ihany reto e, zay ihany. Cinéma ve sa inona izao e? Efa ela mihitsy ange aho no nandre an-dry nikikika teo e. Cinéma inona koa e? Hita fa nisy nampatahotra ny olona teo. Bibilava be no nianjera teto amiko teto. Ka ndry tetsy akaikin'ny varavarana nidaraboka anie no hitanay sy Kajy e. Kajo niantso ahy tato an'efitro. Varavarana? Fa angaha nivoha io? Ie, mivoha soamatsara fa ahoana e? O reto a! Tena marina anie fa nisy nampatahotra ahy teo e! Nisy olona koa tetsy amin'ny varavarankely tetsy. Aa, amboaro ny saina ry kala fa tsy mamorona ny tsy misy eo a! Miora a! Tsy matoky ahy ve ndry e? Ie, satria izay aza teo ohatry ny ireny mijery irery ireny ny fahitàn-dry anaiko. Aa, andao ry kajy a! E! Mijanona aloha nge e! Za tsy hatory irery eto ko a! Io ry kajy eto any amin'ny misy anao any a! Miora hoa! Aza manao an'izany moa kia! Ka sao manonofy eo indray ndry ka ho kendain-dry eo ako! Sao dia lazain-dry fa iza a! Aa! Mijanona re eo ry demondra fa tsisy ninininona izany eo a! Tsisy ninininona hoa eo! Tsy teo aminareo tokoa ny toeranako. Za aza tsy mbola natory akory teo. Hum, njay fa misasaka ny alina. Andeha hatory aho ka! Ohatran'ny tsy rahavavy mihitsy akia ndry ity ka! Eo fa henohenoiko eo re ianao ry demondra a! Dia aza any ambany Kajo matory a! Kajo a! Mba mijanona re ato e! E. Kajy teo. Asaina hijanona eo indray? Mba mieritrereta akia ry demondra a! Tsy omby anie izy iny e! Mba malala vizana izy, tsy matory alina nefa miasa be amin'ny atoandro. Hay teny an'izany ndry e! Rehefa ndry za no maniraka sy mampanao zavatra azy dia tsy maninona fa rehefa za dia hoe mba mieritrereta. Ka za angaha mampanao garde azy amin'ny alina an? Angaha moa ndry tsy mandreraka azy koa ny hoe asaina miaka-midina eo maraina hatramin'ny hariva fa dia ramatoa kely miora mihamokamo ao amin'ny efitranony ao? Mihevitra ny tenany ho mpanjaka vavy. Ndry mihitsy ny tena tsy mahatamana ny mpanampy rehetra tato amintsika. Inona no rarahiko an'izany e? Izay tsy mahataty miala. Hum. Aleo koa handeha fa mandany fotoana fotsiny eto. Efa be dia be izao ny te hitafa amiko ato amin'ny FB. Lasa koa mandeha any e! Rahavavy tsy misy ilana azy. Io reo re ratsy vampira io e! Ampitahory e! Izaho tsy matahotra e! Tsy mahita tory mihitsy aho. Andry koa, inona izany? Fa, fa iza izany e? Mangovitra ny lohaliko. Tsy afaka mitsangana aho. Izy io miditra io. Miora ve? Kajy! Aza manantona ahy! Ndray, toa, toa, toa tsy misy tarehy. Biby, biby! Aiza? Aiza? Mifona re e! Lelam-paladia re e! Tsia! Aza manantona! Tsy te hijery aho! Oay! Fa nankaiza? Tsy misy n'inon'inona intsony. An ka! Tsy te hijanona eto aho ka. Andeha hody aho. Tsy te ho ato intsony aho. Fa ahoana anaka? Efa mitapy io ry Dada Raze a! Aa, aleo andeha hody irery any. Tsy ndry ny niharan'ilay izy dia miteny an'izany foana ndry a! Mangina eo e! Na za tsy mahita tory amin'ny alina ireny angaha tsy mahasosotra? Ee, milamina aloha nareo mirahavavy fa fa ahoana e? Ahoana anako? Asa mihitsy izay tiany hatao ao ry Dada Raze fa mandefa feo mikikika sy miantsoantso ny anarako izy a! Tiany hatahotra koa angamba hum! Tsy te hifamaly amin-dry eto aho fa ndeha hody aho e! Tsy misy mitazona eo e! Ndeha atero any io ry Kajy a! Tsy ho entiko ny fiara. Mandehana taxi-brousse. Ary eo hidirako ao an-trano. Kajy a! Miakara aty avy eo e! Ie, ho avy aho e! Dada Raze a! Ahoana e? Dia tsy mino an'izay nolazaiko koa ve ianareo e? Ka hatramin'izay anie anaka tsy nisy toy izany kosa e! Kajy a! Avia ianao e! Kajy ô! Ok aloha, dia ahoana? Ny amin'inona moa izay ka? Efa hoe hody aho a! Ka andao ary raha aterina e, ndao raha aterinako. Andraso mihitsy aho hiantso an'i mama. Kajy a! Kajy a! Ajanony amin'izay lesy a! Eny e, ajanoko tokoa aloha fa na izaho aza ange ohatran'ny malahelo azy indraindray e! Hitako. Ty hadalako mampijaly olona rangako. Ho avy aty hono mama. Hay, tsara izany dia rahoviana hono ny anaka? Rahampitso ihany ka. Dia miandry azy hono aho. Ka izay izany e! Aleo any amin'ny ora ary aho e! Dada Raze ô! Ahoana anako ô? Aleo hijanona eto aminao eto aho ka. Tsy te hiditra ao an-trano ao aho. Eo ara fa tsy maninona e. Fa ahoana izany ry Dada Raze a? Eh eh. Dia tena tsy hitako mihitsy izay ho lazaina Ramatoa Ramiadana, marina e. Dia mondra ry mama amin'ny be cinéma a! Mamorona tsanga tsy aman'orana fotsiny. Ahoana izany ry Diamondra? Mama, tsy mamorona izany aho a! Tena misy mampitahotra foana aho. Nahoana anefa ary ny anao irery e? Nefa dia mifanila ny misy anao sy Miora? Tetika efa nomanina ny azy ry mama a! Tsy mangina ndry e! Za tsy hangina, za tsy saro-tahotra. Miora, ajanony hoa! Eny ry mama a! Andao hiakatra any ambony ka! Zay ry Dada Raze a! Ndao kajy a! Eny madama. Aleo ato amin'ny efitranoko daholo tsika telo mianaka ary no matory e! Ko raha tsy zazakely ry mamako! Za aloha manaiky e! Aa, za aloha any amin'ny efitranoko ihany ka. Eo ianao sy io faravavy kelinao io. Azafady, reto ilay izy madama, reto. Misaotra Kajy a! Ary ndana amin'izay maka aina ianao e! Eny madama. Kajy a! Mama ô! Mbola tadiavin'i Miora irahana indray ny Kajy e! Andry, Miora, irahanao ahoana izy e? Aleo izy hamonjy ny efitranony. Ndana ry Kajy a! Eny re madama. Kala petakorana ty! Fa inona ireto ataonareo roa e? Mandreraka ohatran'ny inona? Fa inona ireto ataonareo roa e? Avelao izy ry Miora! Ndana ianao matory any! Mba manongo volo kely fotsiny fa lava loatra ny azy e! Aza ampijaliana hoa io zandrinao io a! Hitan'i mama tsara izao! Ampijaliany io mihitsy hatramin'izay. Miora! Bedy ianao an! Tsy ilaina mampijaly an'io zandrinao io izany. Mazava? Mazava e! Ary io matory amin'izay ny zanaka kelin'i Mama e! Mama ô! Feno mafy aho. Ary e! Ndry! Fa inona koa ary izany e? Ary le zalahy iny ve lasa adala mihitsy e? Tena atao amin'ny fitotom-bary mihitsy izany ka! Aleo ho jereko any mihitsy ka! Aza hitako ka efa taitra amin'izany koa Ramatoa Ramiadana. Mama! Mama a! Hono e! Henonao ve izany e? Mama hoa! An? Dia mondra, fa misy inona e? Henoy anie izany any ivelany any izany e! Ndry, inona koa izany? Hazavana inona koa iny niserana teo amin'ny varavarankely iny teo? Mama, fa inona izany? Ohatran'ny feon'i Dada Raze anie izany ry Demondra e! Mama a! Fa hitsangana ho aiza ianao e? Hidina any aho ka. Tsia ry mama a! Aza midina any izany ka! Inona ary izao zava-mitranga ao izao e? Mino an'izay mama? Soa ary fa any ivelany indray izany ilay izy no manao ny ataony. Iza tokoa izany? Dia iza loatra re no manao an'izao e? Iza fa tsy olona ratsy saina e! Dada Raze no mampalahelo no maratrako. Io e ry Dada Raze e! Aa! Mialà lahy, mikisà lafasy! Ndao hiditra any an-trano ry Dada Raze a! Ndao anaka, ndao e! Mampalahelo Dada Raze. Izao tokoa izany no manjo ny mpiandry tanàna rehefa tafiditra ny jiolahy an! Dia iza loatra re anaka no manakorontana ato an-tanànantsika izao e? Sady jereo fa manimba zavatra e! Olona ratsy saina manao an'izao ry mama a! Ka tsy hiantso an'i papa ve ianao e? Ie, hiantso azy mihitsy aho ka! Hilaza an'izao toe-javatra izao. I Kajy a! Mandehana ao amin'i Dada Raze hono ianao. Ie, misaotra. Dada Raze. Ol ty ry Kajy a! Iza no aorianan'i Lao e? Ah, tsisy n'iza n'iza ao e. Ka midira ry lahy e! Fa ahoana koa velesinao amin'iny kanota iny Dada Raze a? Ka mbola mafy noho ny nanjo ahy iny e! Jereo fa vaky mihitsy ny lohako nanaovana azy, jereo! Iza? Za ahoana koa fa tsy azoko e a? Ka tsy ialahy indray no nanakorontana teo alina? Nively mafy ny lohako ihany koa tsy hitan'lahy io! Dada Raze a! Inona e? Oka kely aloha. Amin'ny fomba ahoana hono no anaovako an'izany ka? Za aza ange ka tena mba gaga e! Oh ry Kajy e! Fa tsy ialahy ahoana e? Fa tsy ialahy ahoana? Tena marina e! Tena marina hoa! Dia iza ary izany ka? Ohatray! Dia ialahy tokoa ve moa lesy hamotika ny zavatra toy izao sy handratra ohatran'izao ka? Ka zay nge hoa e! Aa tena misy mpisompatra mihitsy izany ato ry Dada Raze a! Tena marina e! Tena zay tokoa ngamba le roko! Dia asako dia ireo tsy faly amin'ny nanaovana an'izao tokoa ve nefa nefa ange ity efa volana maro no nahavitana an'ireo e! Dia nahoana no omaly alina vao nopotehana ara ka? Ka asa, mety hoe izao vao eto ny tompony ko. Oh ry Kajy a! Mahalasa saina tokoa izao an! Omaly no tonga teto Ramiadana dia nisy namotika ny fananany. Olom-pantatra avy hatrany ny ao ambadik'izao ka! Tena marina e! Ka mety ho iza ry Dada Raze a? Hum! Mandehana an'izay aloha manao raharaha sao dia ho tadiaviny eo ndraika. Fa iza hoa ka? Fantatrao ve? Aa, tsy efa tenenina ve ialahy? Izay fa lasa. Eny ary raha izany e. Mama a! Eo fa hofiniko tsara ny zanako e! Iza izany? Fa ahoana ihany ary izy ity ry mama a? Misy mijaikojaiko ao an-dalantsara ao izany ry mama a! Moramora ndry! Aleo henoina tsara aloha. Io, io fa miditra. Chut! Mangina hijerena izay ataony. Manao akanjo fotsy be ity izy. Iny fa manantona ary mama. Dia ondra, aza kendoinao mafy toy io aho ka avotsory kely ny tananao. Mama, matahotra aho. Io fa manantona. Na iza io na iza ary na inona na inona, fizerako amin'ity tavin-jiro ity androany. Mama! Mama! Mifohaza! Miora? Miora ve? Mama! Matahotra be aho fa misy feo kary miraondraona be ao an-davaranganao. Avia ary misisika eto e, fa tena olon-dratsy izao ka. Aleo tsy hiandry an'i Robert intsony izay ry Dada Raze a! Hay ve? Hody izao dia izao izay fa mijaly ireto zanako ka. Jereo ange diamondra fa nahia kely tao anatin'izay andro vitsy izay e! F'inona mihitsy ny dikan'ireny e? Humm. Fialonana re rankizy a! Fialonana? Shh! Be fialonana an'ireo ray aman-dreninareo ireo ratsy saina satria shh! Nahavita be izy ireo ko! Dia iza no mialona eto an-tanàna ry Dada Raze a? Ka raha fantatro ve lesy tsy efa nitondrako zandary tany an-tranony tany kosa. Aoka izay re ry izy mianaka a! Kajy a! Andao angorono ny entantsika e! Eny madama. Mbola afaka mitondra fiara tsara ve ndry? Ie, mbola afaka ry mama a! Tsara izany. Ndry ihany izany no mitondra ny fiaran-dry dia izaho hitondra an'io fiara nentiko io e! Dia hody izany nareo dia ahoana izany ny atao re olona? Humm. Apetraka manontolo amin'ireo zandary re izao e! Aleo ry zareo no hitady ny olon-dratsy mpanimba sy mpanakorontana. Eny e, marina koa aloha izany e. Avia aty ianao ry Kajy a! Ie, ho avy aho ka. Izay izany ry Dada Raze a! Eny re ry anakisany o! Dia soava dia ary nareo ko! Tsy misy adino ve ry Demondra a? An tsy misy ka. Sa i Kajy ô? Tsy misy entana adino intsony ve ao? Aa, tsisy intsony aty ka, tsisy intsony mihitsy. Hanainga amin'izay ve e? Ndao ary e! Mandra-pihaona daholo ô! Noana aho izany a! Ka ianao teo tsy nety nisakafo ko. Ka ohatran'ny mihidy be ny vavoniko ko. Dia ahoana izany ko, nefa ato tsisy azo hanina akory ange e! Aleo rehefa tonga any amin'ny tsena be izany e! Tsy maninona ve ny zanako? Ohatran'ny efa tsy maninona ary mama a! Toa malaindaina ange izany fahitako anao izany e! Tsy maninona re ary mama a! Tena mbola feno zavona ny lalana an! Soa ihany fa lala-mahitsy ity ko. Niainga maraina loatra koa tsika ry Kajy a! Dia. Eh, Kajy a! Aa, ahoana izay? Tena misy marina ve hoa mpisompatra anay raha araka ny hevitrao e? Eh, mino aho aloha fa tena misy izany ry Miora a! Izany e? Hum. Inoako koa fa efa fantapantatr'i Dada Raze izy io fa mety hoe tsy sahy mamboraka fotsiny izy. Izany ve? Hum. Fa nahoana anefa no tsy sahy mamboraka izy? Oay! Inona izany? Tena kodiarana vaky izany. Vaky ny kodiarana ry Kajy a! Andre, ny zanako! Ny zanako re a! Odry! Kay! Mama! Mama, Demondra, tsy maninona ve? Andre kiako ô! Demondra no maratra. Soa fa nahavita nivily aho fa raha tsy izany dia nidofotra tamin'ny fiaranareo teo. Fa nisy inona e? Ka vaky daholo ny kodiarana efatra ko! Demondra, ao, ao aloha fehezina ny ratranao fa tena mandeha be mihitsy ny rako. Eny tokoa, andraso alaiko aloha ilay boatim-panafody. Fa dia inona loatra re izao toe-javatra rehetra izao e? Jereo ity fiara iray fa pempo be, tsisy ilana azy intsony. Madama, Misy mandeha rà koa nge ny sandrinao e! Io! Eny tokoa! Ah, Diamondra, andao avoaka ato aloha ianao e, andao! Hay! Marary! Hay! Manaintaina be ah! Eny e, tena mangirifiry tokoa ianao fa ao fa efa ho tsaboina ny ratranao e! Ao, ndaso, aleo bataiko ery ambony hazo ery ianao. Reto, reto, andre! Tena maratra be mihitsy ny andrin'ilay zandry keliko man. Ah, Miora, mandehana aloha tsaboy ny ratran'i madama e. Aleo hikarakarako an'i Demondra. Kay, ay. Ah, tsofy kely kajy ka. Eo ary e, eo ary. Tena tsy tokony hijanona eto isika ka. Mama, fa ahoana? Ohatry ny hafahafa be aza izany. Mama, aza mampihorohoro eo moa e. Marina izany ka. Tondraha izay zakanao. Kajy a! Tsangano nareo dia andao hiala eto. Fa maninona? Andao e! Ao, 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 mitsangàna, mitsangàna Demondra e! Fa aiza no misy tanàna e? 5 kilometatra miala eto. Ikajy lava nefa efa any amin'ny 10 kilometatra ko! Ento izay zavatra maivana azo entina ry Kajy a! Dia andao hamonjy tanàna. Eny ary madama a! Ary toa mbola feno zavona be foana hoa e! Tsy efa ny 10 maraina ve izao? Noho isika mbola ato anaty ala ve? Kajy a! Tsy tokony efa nahita tanàna ve tsika e? Eny e, raha ny fotoana nandehanantsika izay aloha tokony efa nahita tsika ka. Nefa ohatran'ny mbola ato anaty ala foana ange e. Tena reraka be aho izany. Sao dia diso lalana ary tsika e? Diso lalana? Hay kajy a! Diso lalana tokoa ve tsika? Tena ato anatin'ilay alan'i Bemangorona tsika. Le aty ala Manarivo andro mihitsy ity madama a! Aa! Ahoana tsara hoe ry Kajy? Zany hoa! Za mihitsy anie no nitari-dalana teo e! Hihazo an'i Fandrava ny dia teo. Atsinanana lavidavitra no misy ny vavalalan'i Bemongorona, ka hanahoana no lasa aty tsika? Ka tsy azoko aza hoe nahoana no mbola ala foana no misy antsika ange hatramin'izao e! Sady amin'izay indray feno zavona matevina. Humm. Tena ohatran'ny hafahafa izy ity ka. Dia inona no atao e an? Fa mbola tsy tonga ihany ve tsika e? Tena mila ho lasa adala zany rankizy a! Dia aiza ny atsimo sy avaratra amin'izao e? Aiza ny lalako-mbana? Aa, mitonia aloha anao madama. Marina moa. Aoka samy hahery aloha tsika. Za efa valaka a. Za aza tena efa tsy afa-mandeha intsony ka. Ao, ao, ao fa babeko ianao Demondra. Andao hiala ato malaky tsika. Andao hizotra foana aloha e. Eny ary e, ndao ry Miora a. Kajy a! Marina ny teninao, fa ato anaty alan'i Bemangorona tokoa tsika. Fa nahoana anefa e? Mama a! Dia diso lalana tokoa ve izany tsika? Dia aiza izany lalana mivoaka ato? Eh! Teraka tao Kajilava na zana rainareo, fa tsy mbola niditra akory na dia indray mandeha aza tato anatin'ity ala ity, izay manana ny lazany tokoa. Lazany? Madama a! Sao dia tsy fotoana tokony hitantarana an'izany aloha izao e? Ianao angaha efa mahalala? Ie, efa nitantaran'i Dada Razia. Fa nahoana no tsy lazaina e? Aleo aloha rehefa tafavoaka ato tsika e! Izany ve dia tsy takatr'i Miora e? Tantara mampatahotra izao izany. Za aloha tsy heno raha tsy any Iarivo. Eh, Iarivo? Ary ohatry ny mahatazana vato be aa. Aiza ry kajy? Aa, andao hiroso eny mihitsy aloha e. Tena tendrombohitra ity ry zareo a! Tao amin'ny farany tokoa ny lalana ko. Mama, dia ahoana izany izao e? Aa, Diamondra, aoka izay re, aza mitomany e! Aza mitomany. Avia aty amiko ny zanako e! Aza mitomany moa e! Fa hiatrika zava-tsarotra tsika izao an! Kajy a! Inona no atao fa domelina be ny saiko e! Fa maninona mama? Tsy haiko ho'a e! Fa toa misy zavatra mavesatra be mibahana ny saiko, tsy hay isaina izany. Mama, aza mampatahotra eo ianao fa maninona ianao e? Kajy a! Arovy ireo zanako ireo an! Madama, fa maninona ianao e an? Aa ho'a, tsy fantatro e! Tsy haiko fa mavesatra be ny tenako manontolo. Aa, reraka loatra ianao fa eo e, eo apetrako moramora etsy. Mama a! Very izay raha maninomanina aty ianao a! Eto, eo ianao akiniko eto ambonidin'ity vatolampy ity. Mama! Mama! Andrekako eo. Loza! Latsaka any madama! Hay lavaka ny teo fa nisy sarona zava-maneno fotsiny. Kajy! Kajy! Miora, eo aloha, aza sarangotina ao aloha e! Aleo fa hidina any aho. Aiza, aiza ny lampy teo? Fa misy azo idirana ve any e? Kajy a! Kajy! Njay, njay fa miantso madama. Ho avy aho e! Ho avy! Andraso vetivety fa hamorona tady aho aloha. Kajy a! Reo akanjo ao anaty sakaosy reo re no aleo atao atohitohy dia hidinana any e! Kajy a! Vonjeo mamy e! Aza avela ho irery ao izy! Eny hoa, tsy hamela azy irery aho e! Ary mitonia amin'izay ianao e! Mitonia daholo, izay a! Ie. Madama, tsy maninona ianao a? Tsy maninona? A? Tsy dia maninona ve ianao madama? Aa, soa fa tsy dia lalina loatra ity nianjerako ity ka. Na izany aza, maharary ahy daholo ny tenako ko. Hay, lavaka inona re ity e? Eny hoa. Toa ohatran'ny maina nefa. Ary maninona raha mijanona ato hatramin'ny maraina e? Sady azo ijoroana no ohatry ny be velarana izy ity ko. Marina ny anao a! Ka aleo ary aho hiakatra aloha dia hampidina azy roavavy sy ireo entana aty e! Eny marina tokoa izany. Mama, dia raha hilatsahan'ny bibilava ato isika e! Tapi-dalaka aleha tsika re izao anaka. Andraso e, jereo, jereo fa misy lalana aty izany a! Aiza? Andraso e, andraso aloha jereko any e! Andraso jereko any mihitsiny. Kajy a! Kajy hoa! Sao hahita loza any ianao e! Ah, tena misy lalana ka! Oay! Misy lalana misampatsampana. Avia nge, hitondray lampy ange, avia nge! Aiza? Ahoana izao? Dia mivoaka aiza daholo ireo lalana ireo? Ela ny ela fa mahita zavatra tena izy tsika ity fa tsy cinéma tsony. Mangina eo ndry ry Miora a! Hita ve fa zao no manjo ka mbola miteniteny eo ihany. Aa, aoka aloha ho eto tsika no hipetraka e! Dia amin'izay tsy vava lavaka loatra fa aoka koa tsy hisaratsaraka a! Zaho eto akaikin'i mama ka. Dia za koa. Ka mangalahina tsara aloha nareo fa za hiambina anareo eto e! Misaotra betsaka ry Kajy a! Oay! Iza izany? Marina tsy eto akaikin'ity lava-bato ity. Ah, tena aleo tairina ry zareo ka. Aleo tairina mihitsiny. Iza? Iza izany? Eh, tena vao saika hamoha anao mihitsy aho madama. Ohatran'ny misy feon'olona reko izany ao ambony ao izany ko. Tena nanonofy aho teo ry Kajy a! Izao tokoa. Iza ary izany? Ah, tena aleo tairina izy mirahavavy dia aleo mikisaka eto tsika e. Tsy maintsy misitrika any amin'ny lalindalina fa ohatry ny hiditra ato ry zareo ireo ko. Hum, marina izany, tena marina. Dia mondra, miora, miherena haingana. Mama. Moramora, mitsangana haingana. Demondra, Demondra, miherena haingana, miherena. Fa ho aiza e? Aa, hiala eto tsika, ao, ao mitsangàna fa izay midina izay ny olona ko no. Mifampitazoma mba tsy hifanary a! Ny rindrina safosafoina fa tsy afaka mandrehitra lampy tsika. Ao, tazomy mafy ny tanako ry Demondra. Kajy a! Mbola ao aoriana ao ve nareo e? Ie, mbola ato ka. Jereo, misy hazavana etsy aloha etsy. Hum, tena mifono zavatra hafahafa mihitsy ity lava-bato ity rankizy a! Ary aiza ilay olona teo? Nefa tao aorianantsika mihitsy izy teo. Aa, andao aloha hanatona tsika e, ndao. Kajy a, aa, sao tsy hazavana io fa vavam-biby ohatra. Io indray ndry ry Miora a! Ny olona izany efa tsemboka hatramin'ny faladiany. Aa, aleo arehitro mihitsy aloha ny lampy e. Oay! Inona ry Kajy a? Avia, avia manatona moramora. Avia nge, dia jereo ireo ambany ireo. Ndry, iza daholo ireo a? Mpanompo sampy. Raha izao izany dia misy rihana ity lava-bato ity a! Tsika lasa ambony dia ireo olona tao aoriana no nidina ao. Satria efa hitany nge ny lalana zany e! Mangina hoe ho henoy izay lazainy e! Tsy misy ilavana azy mihitsy ny tenisany. Ireny ve dia tsy tratra e! Zao, lasa aiza izy ireo zao? Hum! Za efa nampiseho ny heriko nanarona zavona tamin'ny lalana nalehan-dry zareo mba tsy hahitana izay ombana. Mama! Hein! Ssss! Mangina aloha! Miseho azy ho milay mihitsy izany le Ramiadana Ramiadana iny ka nahavita nanjavona. Tsy mahalala ny herin-drangory mantsy tena Ramiadana a! Loza! Tena hono mama! Ssss! Moramora Demondra, moramora aloha! Loza ity ry Kajy a! Inona no atao? Zao vao mazava fa io no nisompatra foana antsika. Mama, tena matahotra aho izany. Kajy a, tazomy Demondra fa za hamehana amin'i Miory e! Mama, toa mangovitra be koa ianao. Mama, matahotra koa aho. Andriakaiky ô! Tena malemy ohatry ny menaka izy telomianaka. Ah, tsy maintsy mijoro aho rangahy, tsy maintsy mijoro. Kajy a, avohay ato aloha izy roa vavy e. Eh, mivoaka ato tsika e, mivoaka ato. Iza? Iza izany? Hum. Misy fahavalo hitako eto an! Iza? Iza? Loza! Loza fa hitan'ilay ratsy tsika ko! Kajy a! Ento mandositra ny zanako e! Tena olon-doza ireo! Hataoko malala nenarako! Tsy mahafantatra an-dRangory angaha? Andao ry kalalika! Araho aho! Miora, Diamondra, mitsangàna dia andao hiala eto. Madama, madama, andao koa re ianao fa aza mivalakaitraka fotsiny eo a! Andao, andao. Tena tsy afa-mihetsika aho Kajy a! Andao e! Mahavesatra be eo aza ny tongotro manako izany e! Tsy, tsy, nahoana misy an'izao e? Eh, tonga tsy nantsoina tao amin'ny lapan-dRangory ry kala tsy vanona ity a! Efa ela no nendrasako atena. Fa nahoana e? Hum, tena isany no miseho milay hatramin'izay. Dia izao indray nanapotika ny fidiram-bolako tao an-tanàna. Ianao ilay mpanambaka vahoaka, ataovy izay ataonao amiko fa avelao ny zanako e! Hofongoriko miaraka aminao ireo, ary tadidio an, fa tsy hisy hahalala an'izany. Iza no sahy hitsofoka an'ity ala ity? Esy! Raha tsy ireo izay tarihan-drangory amin'ny ody mahery! Inona re no ataoko e? Raha hitany eto koa dia ho lozako. Soa ihany fa nanan-kevitra ny avy nato teo. Ah, hitady hevitra mihitsy aho ka. Jereo ireo, ireo ny vahoaka manaraka ahy, mponin'ny kajy lava ireo, ary tena tia ahy a! Voan'ny ody ratsinao ireo e! Mama, mangina ianao. Mbola tsy milefitra ihany ity ry zareo a! Mba atao dia antony e! Avelao re izy tompoko ô! Mifona re tompoko ô! Mifona re! Ary zaza hendry ireto fa manao ahy hoe tompoko sy mahay mifona a! Avelao re izahay handeha e! Tsia a! Tsy miala eto nareo e! Hijaly eto nareo fa efa niadana sy nifaly foana Antanerivo tany. Dia tsy faly ianao fa niadana sy faly izay e? Ee, izany ve hahafaly ahy? Ny taranako jereo ireo, tsy misy tafavoakako. Satria ianao ratsy toetra e! May vava! Hein, antony amin'izay le reto a! Inona ny ivandravandran'ilay tsy misy sain'ireto fotsiny eo e! Antony! Mama! Mama! Lasa Zay aloha ny androany an! Andao hamonjy tanàna amin'izay. Sady efa am-pelatanana ireto e! Tena mpamosavy daholo izany ireto ko! Misy lehilahy dia misy vehivavy. Reny fa lasa. Tena maro be ireto izy an! Aleo jerena tsara dia rehefa tena azo antoka fa tafavoaka vao midina any aho ka. Kajy a! Kajy! Kajy a! Kajy! Jereo mama fa nodoran-dry zareo ny tongony. Jereo anie e! Madama! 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 Kajy a! Aa! Aa! Tsy maintsy mivoaka ato haingana tsika e! Ie, ampio aho hitsangana e! Kajy a! Andao hiala ato haingana ka! Ie, hiala ato tsika fa mila manatanjaka ny saina sy hery aloha hivoahana ato e! Ie, marina izany. Ny saiko izao efa any an-trano. Izaho tsy mahavita an'izany Kajy a! Ampio aho! Diamondra, tsy misy fihantahantana intsony izao an! Hita hoa, mama aza jereo mandeha. Tsy maninona fa aleo bataiko izy e! Ao, eo ary e! Hein, dia manao ahoana ry ity ry Kajy a? Hein? Dada Raze, manao ahoana ianao? Zao ko, zao salama tsara hitan'i lahy zao fa mba hitsidika anareo aty letsy a! Hum, ka efa nivoaka ny hopitaly Ramatoa Ramiadana e! Hay kosa, tena tsara izany. Eh, eh, fa andeha ho ao aminy ary aloha ko! Hay, fa Dada Raze ô! Ahoana lty? Matokisa ianao fa tsy hanaonao foana intsony aho e! Tazoniny re ny tsiambaratelontsika izany a! Tsy adala letsy ry Kajy a! Za koa anie lesy tafiditra amin'izany e! Eo aloha lah fa ndeha hiakatra kely aho e! Fa inona no mahavariana anao no toa sady mijaridina eo e? Ah, ah, tsisy niniana ka. Fa taiza toa tsemboka be ka a? Nihazakazaka a? Hay, Demondra, dia vao roa andro ange izay ianao no tafarina dia manao an'izany sahady ve e? Avia mba mipetrapetraka eto fa reraka a! Hafa mihitsy ianao ity ry Kajy a! Fa ahoana ka? Marina e! Raha ohatranao angamba ny vadiko tena sambatra be aho. Dry. Fa inona no mampisento anao ka? Ka niady nge za izy Tovo e. Fa maninona no niady e? An? Mampirafy ahy izy ry Kajy a. Zany ve? Nefa izy aza teto sahirana be taminao ko. Tena hoe tena tia anao mihitsy e. Eny e, izy ne tia ahy e. Haiko izany ko. Fa mampirafy. Za tsy mahazaka an'izany na dia hilaza aza izy fa hoe hilalao fotsiny any an-kafa, tsy manaiky an'izany mihitsy ny saiko. Milamina ihany Demondra a! Ary an! Aza malok'endrika be ohatran'io moa e! Inona re no ataoko anao mba, asa, mba hahafalifaly anao e? Trotroy any an-jaridaina ary aho e! Ka eo ary ko! Tena henjana iny toe-javatra iny ry Dada Raze a! Nga hita e! Mampalahelo tokoa ny toe-tsain'ny olona sasany ko! Fialonana no higadrana he! Soa aloha fa nisy an'ireo fiara nentinay izay tavela tany ireo e! Dia ireo no nahatonga an-dry Robera sy ny zandary hitsofoka tao anaty ala ka nitady anay. Izao ihany Ramatoa Ramiadana, rehefa manao ny marina anie dia avotra foana na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e! Fa raha manao ny ratsy kosa, na ho ela na ho haingana dia hizaka ny vokany hatrany e! Jereo ny manjo an-dRangory izao ko! Sady nigadra no may tsy amin'ny ahoana ny tranony sy ny toeram-piompiany, he! Hum, mahananatra ny zanako foana ary Dada Raze mba hanao ny marina. Fa tena tsy laitra anie hoa ny valiny e! Marina mihitsy izany Ramatoa Ramiadana, izany mihitsy. Mba mijanona andro vitsivitsy aty aloha ianao Dada Raze a! Sady mba maka aina koa e! Eny e! Misaotra betsaka amin'izany Ramatoa Ramiadana. Sady azoko antoka tsara izy mianaka manampy ahy miandry tanàna ao e! F'inona ireto ataonareo? Aza dia manaitra koa kia! Diamondra, olona manao raharaha anie kajiko tazomin-dry hamahana yaourt-ndry eo. Efa ho lany ity ka. Sady izy io anie ry Miora mampalahelo e! Zao ve dia hampalahelo e! Tezitra ve ndry? Za moa mampalahelo ry kajy ô! Ie, vao niady tamin'i Tovo ange izy e! Dia ianao no manambitamby azy? Hum! Jereo fa faly ery ilay kiana ratsy ity! Inona izao? Ah, ok izay re ry Miora, ok izay! Ok izay! Kajy a! Ary inona ity manisy tombony be an'i Demondry ity e? Ka samy ataoko ohatr'izao daholo ary nareo ko samy ataoko ko! Tandremo ary tsy manao an'izao aho rehefa avy eo a! Kajy a! Aza miala eto izany ianao a! Eny hoa! Tsapako milamina sahady aho misy anao. Kajy, izany an? Eny hoa. Mahazahoa toerana ianao Kajy a! Eny tompoko. Toa miafiafy be toy ireny zaza matahotra ny hobedesina ireny kajy e! Fa maninona? Ieny oa! Tsy hanabedy anao ange izay ry kajy e! He! Tsy mahalala an'i kajy ve nareo e? Lehilahy saro-kenatra anie io e! Hay! Nareo koa! Okanareo kosa izy e! Avia eto akaikiko ry Kajy a! Avia. Ze tenenin'i Demondra rehetra dia ataon'i Kajy daholo ô! Oka re zay e! Avelao izy ho eo e! Fa zao no tena resaka e! Miala tsiny aloha fa Robera tsy afaka miaraka amintsika eto noho ny asany be da be a! Ianao no tena ifantohan'ny resakay ry Kajy a! Eny tompoko. Tsy ho adinoina na oviana na oviana ny nataonao anay ry Kajy a! Tena raha tsy teo ianao an, dia ho asa izay nanjo anay telo mianaka. Ka nifampiresaka izaho sy Robera hoe hanome valisoa anao e! Azafady indrindra madama, mba saika hiteny kely aho aloha. An, tsy maninona ka! Ka ireny nataoko ireny hoa tsy maintsy nataoko tokoa nge ireny e! Eny e, marina izany. Saingy nahatsapa aho fa vonona hisedra sy hiary anay ianao. Tsy nihevitra ny tenanao fa nataonao hiarovana anay izany. Za koa tena nahatsapa an'izany. Misaotra tokoa ry Kajy a! Misaotra Kajy a! Ary aza fikirina toy io akia izy fa jereva ny voaramena a! Mampiomehy mihitsy ireto zaza ireto ka! Tsy mahalala an'ireo ve ianao ry Dada Raze a? Ka hitako. Fa zao e, mikasa hanome zavatra goavana anao izay mivady, mba haha-zavatra hitoetra maharitra eo aminao e, sy mba hahatsiarovanao hoe Ity ny valin'ny fanampianao anay. Hitako eto fa fiara goavana izany. Aa, trano ka! Trano iray eto an-drenivohitra. Dry! Ô ty ry Kajy a! Ary toa mitanorionondrika fotsiny ity elah e! A! He! Faly ary izy ko! Za moa Kajy ô! Faly tokoa fa ahazo trano maimaimpoana izany ko! Hitoetra ho ahy. Ka maninona Kajy no misento e? Eny oa! Ny eny oa! Fa misy inona? Faly aho ahy, faly amin'ilay valisoa. Fa fa raha valisoa tena hitondra fifaliana ho ahy lalandava no azoko, tsy misy sambatra noho izany nge e! Valisoa mitondra fahasambarana ahoana izany ry Kajy a? Tsy afeniko intsony e! Dada Raze a! Ahoana letsy a? Tena miala tsiny aho fa mandoro ahy loatra ilay izy ka aborako eto e! Aboray ry Kajy a! Tia an'i Demondra aho, efa hatramin'ny fotoana voalohany nahitako azy. An? Ah, tia an'i Demondra hoe e? Mifona re aho e! Ny fitiavana nitsiry tato anatiko ilay izy ka tsy haiko ny sakanana e! Tia ahy ianao ry Kajy? Eny e! Tena tia anao aho ry Demondra. Aa ka! Nahoana moa ianao no mifona e? Tsy misy tezitra aminao izany eto e! Hita hoa! Dia ahoana no havalin-dry an'izany ry Demondra a? Nkajy a! Aza matahotra fa raha tena tia ahy tokoa ianao dia tia anao koa aho. Tena tia. Ka zay vao azoko ny aiko lesy ry Kajy a! Demondra, oay faly aho, tena faly, sambatra. Za koa ry Kajy a! Demondra. Sady efa ela no nahatsiaro sambatra sy faly rehefa anilanao. Inona izany fa tsy Demondra no nahazo loka goavana e! Raha azoko tsara izany dia nifandrombahanareo Kajy an! Fa lasany e! Tena lasany! Fa zao ry Kajy a! Ny trano omena anao ihany satria efa omena anao e! Eny ary fa dia misaotra betsaka indrindra tompoko a! Mama hoe manomboka izao. Tsy maninona ve? Ah, tsy maninona ka! Dada Raze a! Ahoana e? Tsy maintsy hanafatra ankizy indray izany tsika ko! Dia ataovy toa an'i Kajy ihany ry Dada Raze a! Amin'izay indray mba ho. Aza adala ireto. Ka andeha indray izany ianao ry Dada Raze e? Ohatray, o letia e! Ka efa mba nahazo izay tapa-bolana izay ko! Tena mihaika letsy ry Kajy ka! Ny amin'inona aloha e? Ka izao ko! Lasa tafaraka elah sy diamondra. Hum! Rehefa ezahana tokoa ve lesy ny zavatra iray hoe tsy maintsy ho azo dia tena azo tokoa ve? Aleo aloha atao hoe eny e! Hum! Fa tena nampanaotao foana ange ny fitiavana tato am-poko e! Tia ahy e! Te handrongatra nefa ontsa nalahelo nahita an'le tiako nijaly. Ass! Efa lasa lesy izany ah! Eny e! Efa lasa tokoa aloha e! Fa zao aloha raha tsy nisy an-dRangory tsy tanteraka ange izao fiarahana izao e! O letia! De mankasitraka ny nataon-dRangory koa zany lahy io an? Ah, tsy hoe mankasitraka ny ratsy nataony aho fa noho ireny toe-javatra ireny no nahatonga ny faniriako ho tanteraka e! Izay koa aloha e! Dia niara-dia amin'i Diamondra, le zazavavy hany nitemponin'ny fitiavako. De zao ary an, de tiavo tsara ary izy an! Adray! Tena ho tiaviko sy omeko ny fitiavako manontolo tokoa moa izany e! Izay izany fa eo aloha fa za handeha amin'izay kosa aloha e! Eny ary Dada Razia a! Mandra-pihaona dia aa tongava matetika kosa ianao ko! Eny lesy e! Mandra-pihaona lahy! Kajy a! Fa maninona ianao? Diamondra, mbola miaraka ve nareo sy Tovo? Kajy a! Tsy miaraka intsony nge izay e! Hay! Eny fa na dia saiky tsy hanaiky aza izy hoe hisaraka amiko dia za mihitsy niteny taminy fa efa manana olon-tiana aho. Tia sy manaja sady tsy mampirafy. Dia ahoana hozy izy ka? Saiky tsy hanaiky izy nefa tsy nety ako. Efa mifindra any aminao tanteraka ny fitiavako ry Kajy a! Tsy mahay mampirafy koa aho. Marina ve ry Diamondra? Marina izany ry Kajy a! Matokisa moa ahy e! Hitako fa vao mandeha mianatra aho dia maloka ianao. Ka hifanena amin'ny Tovo any ianao dia ho bedabedainy dia horohany koa angamba dia sy ny sisa sy ny Tsy misy sisa ko. an'izany intsony re ry Kajy a! Kajy ô! Ahoana izay ry tiako? Mifantoha tsara amin'ny asa ampianarin'ny papanao a! Aza manahy fa efa hanao aho. Matoky anao tanteraka aho ry malalako a! Tiako be izany ry Kajy a! Noana angaha ianao? Ie. Eo fa hanaovako lasopy ary e. Kajy ô. Ahoana akia? Tiako ne ianao e. Za.